Miarahaba antsika rehetra mpampiady vola amin'izao fotoana izao amin'ity grand tournoi Viking izay karakarain'ny Fianarantsoa Fianarantsoa ity. Tonga eto izahay manome fahafahampo anareo mpampiady akoho sy mpilalao sy mpitondra akoho, indrindra indrindra miaraka amin'ny UOP sy mpampiady akoho malagasy dia misy an'ireto vokatra ireto. Vokatra iarahanay amin'ny Romanay. Romanay izany izay spécial izy ity satria izy dia vokarina avy teny Anosy Be miaraka amin'ny ny Jamanjary. Jamanjary moa izany miaraka tamin'ny Anosy Be izay izany dia misy isan-karazany ireto ka omeko an'ny ny mpikarakara azy sy tompon'andraikitra tanteraka ny Romanay ny fitenenana mahakasika ny hoe inona avy moa ny karazan'ity Romanay ity ary. Misy karazana anankidimy ny Romanay ka tonga na gingembre dia pizza dia miaro gingembre dia cannelle dia vanille anankiray dia ny pontsa misy anankitelo, pontsa kafe dia pontsa choco, pontsa coco vita amin'ny Jamanjary daholo ihany ny service produit avy ato Madagasikara daholo, tsisy produit chimique na anankiray aza na kely aza. Vita bio daholo izany izy ity, tsara dia tsara. Ka raha misy zavatra ilainareo amin'ny Romanay dia afaka manatona nareo dia omenay an'ny carte de visite. Zay. Omenay ny carte de visite anareo an. Ay. Dia manentana anareo zany mba ho avy hitsidika ny stand misy anay an. Dia handray anjara fa manao dégustation izahay. Afaka manandrana ianao, afaka mitondra mody ianao. Qualité tsara ny entana vokarina. Mankasitraka antsika eto Madagasikara mahavita an'izao zavatra izao miaraka amin'ny adin'akoho lahy. Ho ela velona ny adin'akoho miaraka amin'ny team Viking. Mankasitraka tompoko.